nazevazevatra ho atsika pakafy paris sportif mihitsy ny farapanelinandro igny satria PSG resiny Rennes, Real resiny Espagnol, Bayern resiny Francfort, Barcelona oza mazava ho azy resiny Atletico ary Olympique Marseillais resiny LOSC Lille. Tsy Real fa maromaro ireo valindalao zay tsy napozina mihitsy andao resantsika zay any amin'ny Sportibet reo aveo amin'ny fifaliana tanteraka aloha zany entiko iarabanantsika mianakavy manaraka ity fandarana zay miompana amin'ny resaka fanatanjahantena ary tsy ny fanatanjahantena ihany fa ny fomba filalaovana ny paris sportif na ny resaka vinavina amin'ny resaka lalao mety azahoana vola izany. Ndeha aloha ohatsy indray ireo 450 voasarika omaly iresaka ny lady dia raha ihany 450 raha ihany koa ny 535 ka ny 450 tsika omaly alazy fahatelo ny volana oktobra zareo nahitana ny tarehy marika raiky amby folo ny telo amby efapolo ny dimy amby efapolo ary ny valo amby efapolo ny cagnotte an'io 450 io dia 20 millions d'ariary ho an'izay mahazo azy. Ny 535 omaly koa dia ny efatra ny sivy ny fito amby folo ny valo amby folo ary ny valo amby roapolo. Ny cagnotte kosa ho an'izay miandrandray izany dia ny valopolo sivinjato sivy arivo sy ray alina sy dimy hetsy ary sivy amby roapolo tapitrisa. Totosa omaly teny amin'ny hippodrome-ny Bevalala ny andro fahatelo ho an'Antananarivo ary fiaonana fahasivy kosa ho an'ny Toapezakazahana raiky amby roapolo sy roa arivo. Toy izao manaraka izao ary ny vokatra tamin'izany journée des hippodromes izany. Azakazaka voalohany prix mahazina alaviran-dalana 300 metatra natokana ho an'ireo soavaly eo amin'ny sokajy fahaefatra sy fahadimy. Ireto ary no tonga voalohany tamin'ny terce izay nolalovana. Tonga voalohany ary ny larina faharoa Rebelle Étoile noentin'ny Patrick Rakoto Arvelo, narahany larina voalohany Rosalinda noentin'ny RB Arvelo. Tonga fahatelo tamin'ny terce kosa ny larina fahatelo Sommer Vola noentin'ny Fenoas Naralair John. Tonga fahaefatra sy fahadimy Leticia sy Timanday. Ho an'ny azakazaka faharoa kosa dia prix Bevalala alaviran-dalana 200 metatra natokana ho an'ireo soavaly eo amin'ny sokajy fahadimy sy fahaefatra nafangaro tamin'ireo soavaly tanora rotona sy tapany. Tonga voalohany ary ny larina fahatelo Varenne Étoile noentin'ny Jean-Baptiste Rakoto Ady, narahany larina faharoa Triangle d'Or noentin'ny Nico Ramillermanga. Tonga fahatelo tamin'ny terce kosa ny larina voalohany Pecos noentin'ny ilay apprenti jockey Aftiniain Randibermanana. Tonga fahaefatra sy fahadimy ary fahaenina Vision Nouvelle Vatso ary Venus Defon. Ho an'ny azakazaka fahatelo kosa prix Saint-Cloud alaviran-dalana 500 metatra natokana ho an'ireo soavaly eo amin'ny sokajy fahatelo sy fahaefatra. Ireto teo no nilalovana ny quartier izay tirelira. Ireto ary ny soavaly efatra tonga voalohany tamin'izany. Ny larina fahafito Sabaka noentin'ny apprenti jockey Mendrika Rakoto Malala ary narahany larina faharoa Orchidée noentin'ny Jean-Baptiste Rakoto Ady. Tonga fahatelo ny larina fahadimy Noris Fani noentin'ny Nico Ramillermanga. Tonga fahaefatra kosa ny larina fahatelo Miorena Sou noentin'ny Fenoas Naralair John. Tonga fahadimy fahenina ary fahafito Troika de Carmen Nuage de Fanorina ary Silhouette de Borelli. Ny azakazaka fahaefatra kosa no nilalovana ny prix Santi tamin'ny alaviran-dalana 700 metatra. Nilalovana ny Quinte tirelira ihany koa izy io. Natokana ho an'ireo soavaly eo amin'ny sokajy fahatelo sy faharoa. Tonga voalohany tamin'izany ary ny larina fahatelo Perle de Carmen noentin'ny Michel Randemanantena. Narahany larina voalohany Tina Bella noentin'ny Patrick Rakoto Arvelo. Tonga fahatelo ny larina fahaefatra Roline Flay noentin'ny Jean-Baptiste Rakoto Ady. Ary tonga fahaefatra ny larina fahaenina ny Navigateur noentin'ny apprenti jockey Berto Rasarvelo. Tonga fahadimy kosa ny larina faharoa Rolex Magic noentin'ny Nicolas Millermanga. Tonga fahaenina sy fahafito kosa Rose de Star ary Ringo d'Or. Ny azakazaka fahadimy farany kosa prix Longchamp nakalazana n'ilay Grand Prix Arc de Triomphe izay natao tany à Paris. Alaviran-dalana 200 metatra izy ity natokana ho an'ireo soavaly ao amin'ny sokajy faharoa sy voaloha efatra no nandray ny fiandiana ary lahatelo no nilalovana teto. Tonga voalohany tamin'izany ary ny larina fahatelo Nababa noentin'ny Patrick Rakoto Arvelo. Tonga faharoa ny larina fahaefatra Loiseau Bleu noentin'ny Michel Randemanantena ary tonga fahatelo ny larina faharoa Sissi Carmen noentin'ny Nicolas Millermanga. Tonga fahaefatra tamin'izany moa ny larina voalohany Mascotte de Star. Izay no namarana an'iny tompy azakazahana tompy ilalaovana omaly androny fahatelon'ny volana oktobra iny tery amin'ny hippodrome-ny Bevalala fa mandeha fotoanantsika rehetra kosa ho amin'ny alahady zao fahafolo ny volana oktobra mbola eny amin'ny hippodrome-ny Bevalala ihany manentana antsika rehetra ary ho tonga maro izay anentanana antsika rehetra mbola tsy teny fa ireo izay efa teny ihany kosa dia mbola entanana ho tonga indray amin'ny alahady ho avy zao. Mandrapiona tompokla mandrapiresaka tompoko fa
sambatra izy mahazo sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery Tam la course événementielle anakay atsona hoe Qatar de prix de l'Arc de Triomphe izy io somary tena tsy napoizina ny voka-dalao 5 raha indray mandeha matavaty andeha fitsotro be isika mianakavy andeha indray hotohizana ny lalao mbola afaka amin'ny lalao isika ho anareo zay mazoto rapitso mety 13,5 milliards d'ariary no zaraina 5 kosa efa vola be kosa raha ohatra mazoto ianareo fataro ary ty azakazaka iray ty tanterana rapitso talata fahadimy volana octobre zay tanteranao chantier iadivana ny amboarany chambre de monsieur le prince embony toerana marindrano izy io zareo amrefa 2 metatra ao akavanana misy amfefy manam-panay anjara 9 isa isika raha ny anatin'ny site web ianareo dia réunion course 1 raha tsika amin'ny 3 minitra tolakandro eto Madagasikara. Ny 16 Bertos ny 3 Stéphane Pasquier no napetraka au base tam'izany. 4 Guillaume Mendizabal, 9 Vélon ary 7 Maxime Guillon kosa no ndraitsika belle chance. Deuxième numéro 7 kosa dia ny 2 Benoît 5 Thomas ary 6 Truyer. Quel fanatenana ho an'ny 12 Michael Barcelona, 14 Aurélien Lemaître ary 8 Christian Soumillon. Favoritsika ho an'io rapitso dia ny 1 Vincent Cheminot, 3 Stéphane Pasquier ary 16 Berthaud. Nandriny folo 261 kosa dia ny lahana voalohany Vincent Cheminot tafiditra anatin'ny 15 ekipa izy Raha omenanao ary dia ny avion Biaz miaraka amin'ny belle chance no ny avianao mety ho tonga voalohany eny amin'ny fiantsonana ny 16 1 3 11 7 sambatra izy mahazo sambatra ery araka ny tenentsika teny ambolohany ary dia hita sy tsapa fa tena ny vadika ambony ny ambany atao anatin'ny resaka voka-dalao ho an'ireo mpanao paris sportif ny torohevitra omenanareo dia ny hoe aza mize amin'ny score amin'ny victoire fataovy score iray ohatra hoe mihoatra ny ray baolina maty na hoe mihoatra ny 2 baolina maty dia na izany izy maresana andanina ny ankilany dia afaka mahazo ianareo rampitso talata fadimy volana octobre dia misy ny lalao izay fanatrehan'ny Altrincham sy Grimsby Town makany Grimsby Town tsika amin'izay fotoana izay Wrexham FC kosa dia fanatrika amin'ny Chesterfield makany Wrexham FC tsika amin'ny fotoana io manana cote 3,41 ianareo zay vonina ny lalao andramo ihany ary sao dia mba ianao indray no azo amin'ny lalao manaraka io sambatra izy mahazo sambatra ery fisarian'ny lotobet ry zareo dia tsy ataontsika mivantana eto le satria foy dia foy ny fandarana afaka iarahantsika eto ela be raha iandro bolina iodina eo tsika nefa ny midimy be zao ny 450 ary indray mandeha ny 530 zany hoe inenina zany misy ny tirage ka noho izany dia ianareo no asainao avy aty amin'ny casino Marly Antaninarenina iaraka amin'ireo police de jeu misy amo mijerijery sasatsasany ety ao anatin'ny lalao lotobet 5 kosa ny tena irinay dia ianareo mba mahita hoe ay ohatra zao le fisariana dia manana fatokisana tanteraka ianareo mbola eo ihany koa ny police de jeu mivalide ny voka-dalao dia aroarahana izatsy izy ireo voasarika tamin'ity androany ity anio ity tao anatin'ny vata fisariany 450 amin'ny 12 ny 39 26 23 47 voasarika tamin'ny ray indray ny 2 38 10 35 tafiarina tamin'ny telo ny 48 32 12 30 ary ny farany dia tafitoro ariva ary ny farany tamin'ny dimy ora ariva dia ny 27 36 6 37 ny 535 dia fatelo amby valopolo sy eninjato zay sariana tamin'ny dimy latsaka fefany dia ny 11 14 27 29 ary ny farany dia ny 25
Manantany tanteraka ny lalao iarana ny Baraya de Madagascar efa vonona ny ekipa inona setenaina fa tsy ho atsampina izy ireo iandrasantsika patony tanteraka indray izany lalao manaraka izany ionany amreo mpiaraka aminy ao anatin'ny vondrona G dia omenantsika toy ihany koa ny fandaharana sy ny koty ho andreny lalao reny tena kosa dia manao veloma mandrapita fa samy afinaritra tokolasy vavy.